Tekin pitandry ny filaminana avy amin'ny komisera pasambazana herinandro lasa teo tovolahy misy roa mpanao asa ratsy eto Fianarantsoa. Ity tovolahy hita amin'ny sary ity dia avy nangalatra ny fitaovana fanamboarana trano ary ny iray ity kosa efa namerikelika ary izao tratra izao indray avy nanimba sy nanapotika lakroty misy sarin'ny masina Maria hoy ny komiserana pasambazana. Dia nisy an'ity randrenantoavina Dodo Michel. Antsoina hoe Michel nahaza sivy amby folo taona izy io mipetraka any Antsorokavo zay tsatra fa nangalatra an'ireny fitaovana fanaovana trano ireny anisan'izay moa ny ferraron tsy voasambany zany nanaovana an'io satria efa fanoroany araka ny fanazavany no nangalarany tao tampasika ariva ndray koa tokony tany amin'ny valo sasany tany hoany a teny an-tady. Dia nisy tovolahy iray antsoina hoe Rambolatina Lucien Frédéric antsoina hoe mbola 24 taona moa izy tia ary efa mpamerikeloka tsy fantatra moa izay zavatra nohaniny tany fa ny zavatra ny asa rasy nataony no iampangana azy ety satria misy fitoriana anankitelo manenjika azy eto. Ny voalohany dia fanimbana la grotte tamin'io pasika io a la grotte misy sary masiny Maria zay nipotepoteny mihitsy a ny fitaratra sy ny olona grotte eo ny ala avy eo moa ny tena dia nanao violation de domicile amin'ny trano anankiroa. Mbola mitoetrany ny ezaka ataon'ny mpitandry ny filaminana amin'ny couvre feu amin'ny alina eto an-tampitanànan'ny Fianarantsoa amin'ny fampianana ny famezivezena raha ny fanazavana. Natolotra ny fitsarana avy hatrany ireto roalahy ireto taorian'ny fanadihadiana natao azy. Mandalo fotoatsaratra ny firenena amin'izao fiadiana amin'ny tsy fiparitany valana aretina COVID-19 izao. Maro nefa ireo miasa mafy amin'ny fiatrenan'izany ady amin'ny valana aretina izany, isan'izany ireto mpianatra ho mpitsabo sy ny mpiasan'ny fahasalamana eny amin'ny hôpitaly manara-penitra andrain-jato raha ny fanazavana. Antony nanolorana ny orinasa iray tsy miankina fanampiana vary iray taona sy menaka 200 litatra ny fatrany ho an'ireo mpianatra ho mpitsabo ireto raha nitatitra. Ady rahana izy ty dia ny fiadiana amin'ny valana aretina COVID-19. Mahasarotra tokoa zahay a ny amin'izao fotoana izao satria ianareo mpitsabo, ianareo ray aman-dreny mpikarakara amin'ireto mpianatra mpitsabo ireto dia manao ny ezaka izay goavana dia goavana noho ny fitiavana ireo mitandrazana dia manany ainareo tsy hozavatra ianareo dia mba tonga zahay avy amin'ny orinasa zany a orinasa tsy miankina la précision mitondra ny zavatra kelikely voatsirambony tanana amin'izao vanim-potoana sarotra iarahana miady amin'ny coronavirus izao dia misy vary ray taona zany a misy roapolo gony a dia misy menaka roanjato litre indrindraindrindra dia ho fanampiana ny mba tsirambony tanana zay tompotrana izay a an'ireo fitondram-panjakana mafefa zay tarihan'ny filoha andrajelona mivady satria manao ny tsy zavatra koa risy ireo a dia kely manandrify izay mba vitan'ny tananay a no atolotra izao. Tsy vao izao ity orinasa iray tsy miankina ity nanome fanampiana ho an'ny vahoaka ny Fianarantsoa amin'izao fiadiana amin'ny valana aretina COVID-19 izao, anisan'izany ny fanampiana gazol sy ny savony ary ny vary ny herinandro lasa teo.
Sary ny mpitandro ny filaminana avy amin'ny komisera kifafa ny fahavalin'ny volana aprila lasa teo ny paragasy mitotaly dimy amby sivifolo sy roanjato serifo kilao ny lanjany. Paragasy avy any Ambalavao ireto paraky ireto ka teo amin'ny fanakanan-dala ny polisy teo ampopoka tamin'ny lalam-pirenena fahafito natrarana ny reto hoy ny komiserana kifafa. Tamin'ny valo aprila tamin'ny maraina izy io zany a tao amin'ny erinsety avy any Ambalavao. Dia nitratrarina tato amin'ny troisement park satria teny ampopoka moa misy andehanana ny sante iny dia teo izy nitratrarina zany a dia raha ny totalin'izy io zany a milanja any amin'ny 1295 kilo fa ny hitantsika eto zao zany a le poudre na paragasy zany a milanja 1140 kilo fa ny tamin'ny le ravivaratra moa zany a iny sevisevina any Ambalavao amin'ny Nofomatagny zany a fa eto tsika dia tonga am'le fandoroana anazy dia sasatra zany zay manentana ny vahoaka zany a mba manome vaovao anay isaorana moa zany ny mpanome vaovao anay a mpikasika ny zavatra aty satria hatramin'izao moa zany dia mbola rarana izy io a ny fitondrana an'io paragasy io zany. Afaka madiodio kosa ny tompony ity paragasy ity rehefa navoalohana ilamandy 100 ariary isaky ny kilao hoy ny komisera. Hita amin'ny sary izao fa notorina avokoa ireto paragasy ireto. Efa nanomboka tamin'ny 18 martsa ny fiobiana teto amin'ny faritany Fianarantsoa amin'ny fiadiana amin'ny tsy fiparitahan'ny valanaretina koronavirus hoy ny solomavambahoaka Setaratsoelina. Maro fianakaviana sahirana hatranyizany fiompoana izany isan'izany aty amin'ny boriborita Vatosolo izay entany fokontany misy adimy raha ny fanazavana. Manoloana izany tonga tany an-toerana niraky ny filoham-pirenena tarin'ny solombavambahoaka voafitety Fianarantsoa sy ny solombavambahoaka ny Mananjary andrenirasina norera nanolotra ny Vatsitsinjo sy ny arovava ao ny tokantrano mitotaly 70 sy 70 sy arivo. Na isa tokantrano na dia lavitra ary izany na dia miakatra izany na dia miampita rano zany a dia tsy maintsy nataony nanolorana azy a isa tokantrano miaraka amin'ny kasibosy a ray isaky ny anahany isaky n'ilay tokantrano zany satria araka ny baikon'ny fanjakana dia hoe iray ihany a no tokony voaka ny trano fanaty fiobohana tanteraka isika izao. Misaotra koa ny solombavambahoakan'ny Mananjary satria tena hita mihitsy ny maha solombavambahoakan'ny Madagasikara azy satria anatin'ny faritra voatokana ny faritry Lalangina sy ny distrikan'ny Fianarantsoa voalohany ary koa Analamanga sy Toamasina voalohany sy faharoa. Dia amin'ny maha solombavambahoakan'ny Madagasikara azy raha nandalo teto Fianarantsoa izy dia nanolo tena taminay izy hoe izahay mba hanampy anao monsieur le député. Tonga eto zay iraky ny filoham-pirenena anatra Valotsinjo ho anareo zay sahirana iraky ny filoham-pirenena zay a manatitra anjana isaky ny tokantrano dia tonga ato zahay a magnatitra an'ity a zay fanomeza avy amin'ny filoham-pirenena dia tamanjakaneka. Vonona hiara hiasa amin'ny filoham-pirenena trany ireto mpilatsaka sitrapo amin'ny fizarana ny Vatsitsinjo isatokantrano hoy izy ireo. Manentana ny mponina trano ny solombavambahoaka mba tsy hivoaka ny trano amin'ny mba ho fitandrovana ny tsy fiparitany valana aretina COVID-19. Tsy miatrika ny asa fampandrosoana ny faritra vakinakaratra ny oazany atao amin'ny koronavirus raha nambarany governora ny faritra. Isan'ny asa tsy maintsy naroso ny fanamboarana ny lalana eto Ambahandro atao anatin'ny distrika an'Antsirabe faharoa, lalana izay efa nampitaraina efatra amin'ny elan'ny mponina ato an-toerana. Saika miainga avy ato amin'nyity kommune ambany ity avokoa mantsy ireo vokatra rehetra amatsiana ny faritra iray manontolo sy ny ivelan'ny faritra toy ny legioma sy ny voankazo isan-karazany izay andro fiakaram-bokatra ihany koa amin'izao fotoana izao hoany ireo tantsaha. Kommune Ambany dia fantatrantsika fa sompotra loharano ipoiran'ireo voankazo sy legioma maro samihafa
amidy ao Antsirabe sy hatrany Antananarivo ka amin'izao fotoana ny fararahana izao dia mila ho fitaingana ny asa ary izay mahatonga ny anjery aty satria araka ny tenko teo anatin'ilay opération pascale izy ity misy fahatarana dia tsy maintsy narahamaso inona mahatonga an'ilay fahatarana nitranga tamin'ilay fanamboaran-dalana fa ny teny nomen'ny tompony andraikitra teo dia hoe tsy maintsy ho vita ao anatin'ny tapabolana ito lalana ito. Lalana mirefy 9 kilometatra no asipanamboarana eto. Orinasa tsy miankina iray miara-miasa amin'ny faritra Vakinankaratra no manatanteraka ny asa fanamboaran-dalana. Averina amin'ny lona izy atsaraina nanao ny reprofilage loro no tena natao dia hiezaky ny chargé amina resaka panteroulement amina resaka piozolanina dia amelona ny fossé en terre ny fossé maçonné izay misy ao toy izany ihany koa ny dalos izay zavatra rehetrarehetra ahafahana manatsara n'ilay lalana ahafahana manamora ihany koa ny fikojakojana indrindraindrindra misy fanitarana ny tetezana ihany koa ao satria somary tiry ilay fotodrafitrasa nefa anatina fiolanana tena somary manahirana sahirana ihany koa ireo kamion ngedangeda mifamezivezy ao anatin'izay tetezan'izay. Izany ho vitana anatin'ny tapa-bolana araka izany ity lalana eto ambany ity raha ny fanazavana trandy. Mianao anatin'ny fahasairana nanatanteraka amin'izao fotoana izao ny kômina Antanambaoambary ao amin'ny distrikan'ny Mandoto tsy misy fidiram-bolana iray azan'ny kômina. Mbola niezaky ny mponina sy ny tantsaha tsirairay hatreto no ivelomana. Raha nambara ny ben'ny tanàna niezaka ataon'ny mpitondra eto an-toerana ihany koa no ampidionana ny raharaha rehetra eto anivon'ny kômina. Kômina Antanambaoambary no tena misy ny mangaso ngamba maro mivokatra mako amin'ny distrikan'ny Mandoto, mako amin'ny Mandoto misy katsaka ao aminay, misy voanjo ao aminay, misy voanjobory ao aminay fa dia ny kômina tompoko dia tena sahirana fa izay izany amin'ny fitondram-panjakana mba mangataka hoe hiverenan'ny tsenan'omby raha mba sy maheno an'izao ny fitondram-panjakana mahefa mba mangataka izay hiverenan'ny tsenan'omby fa dia tsisy fidiram-bola ny kômina anay ka ho hitanareo matsy ny kômina androany ho tazanareo fa dia tena sahirana ny kômina ao, sahirana ny subvention izay mbola tsy nahazo, tsisy fidiram-bola na ny kely ary. Ny fanafoanana ny tsenan'omby izay tena loharanom-bola ampandrosoana ny tanàna no isan'ny fototra iray mampikantso ny fampandrosoana teto anivon'ny kômina raha ny fanazavana trandy izay anaovana antso avy ny jerena manokana ny amerenana izany amin'ny laony. Tamin'ny antony nanafoanan-dry zareo an'ilay tsenan'omby angamba nisy fanarahan'ny fokontany tamin'izany, mbola fokontany izy tamin'izany sisiondresaka sisa ny nainona izy fa tamin'izany izay mbola kely angamba tamin'ny andro nisiny tsenan'omby tamin'ny andro taloha tany dia tsy tombo Mandoto ilay tsenan'omby dia tsisy tsony izy amin'izao dia amin'izao izay mangataka. Ny dingana tokony ampiverenana an'ilay izy izany avy any amin'ny fitondram-panjakana ihany misy dosie izany efa nalefanay ny dosie tatitra any maromaro any izany ilay fipetrarahana sy ny zavatra takin'ny fanjakana nefa izay zavatra takin'ny fanjakana aminay amin'ireo dia anavitanay dolodolo misy rano ao misy fefy misy tany malalaka tsara isotron'ny omby rano malalaka tsara izany ny fefa fampivonona daholo ilay anay ao. Raiky ambin'ny folo kilometatra miala ny kômina Mandoto no misy ity kômina Antanambaoambary ity ato anatin'ny distrikan'ny Mandoto izany hoe raiky ambin'ny folo amin'nyzato kilometatra miala na Antsirabe aty amin'ny tapany andrefan'ny Vakinankaratra. Nampanantena ny governoran'ny faritra nandritra ny fandalovan'ny tantian'ny toerana fa nampy ny kômina atomboka amin'ny alalan'ny fanarenana ny fotodrafitrasa izany na eo aza izay olana mianjady amin'ny kômina izay maharaka tsara ny vaovao maneran-tany amin'ny ady atao amin'ny COVID-19 ny mponina ary efa manao ny ezaka rehetra ny amin'ny fanajana ireo fepetra efa napetraka amin'ny fisorohana izany. Baka niarahan'ireo mpanolotsain'ny tanàna omaly alahady no nentina nampaherezana ny vahoakana Antsirabe ao anatiny izao ady atao amin'ny coronavirus izao notsindrina tao anatin'izany ny fitondranam-bavaka ny firenena ny fiainan'ny vahoaka andavanandro teo ihany koa ity ady atao amin'ny coronavirus ity. Ny vavaka avy amin'ny alalan'izany finoana izany mba ho an'ny firenentsika ho an'ity tanànantsika ity mahatsapa ny avesatry ny zavatra miandry antsika vahoaka amin'izao fotoana izao izay dia izay no mahatonga anay hitalao mafy amin'andriamanitra izay nanome antsika ny aina nanome antsika ny zavatra rehetra mba hamerina indray ilay filaminana sy firindrana izay efa mba nezahany zanak'olombelona ny ainana teto amin'ity misy antsika ity. Nampahiry ny mpino kristiana rehetra amin'izao ady atao amin'ny coronavirus izao ny mpitondra fivavahana. Dia sarotra tokoa ry havana malala isany le hoe tsy mivavaka tsapatsika tsara zao hoe ahoana izany hoe mihidy ny fiangonana
araka ny teny soatra masina hoe misy fotoana zay angetaheta ianareo nefa tsy afaka no ninininy fa ny afatra hontsika rehetra zay manatompo amin'andriamanitra dia omen'andriamanitra fotoana koa isika amin'izao confinement zao andraisana ny soratra masina amakina ny soratra masina andinia tena eo anatrehan'izao zavatra sarotra zao hoe raha izao tokoa re no tonga tapika eny amin'ny rahaho any lanitra kristy aizany lalantsika afaka manana fotoanatsika zao eonana amin'andriamanitra o mitokantranotsika tsiray avy araka ny teny soratra masina hoe ary ndrino ny efitranonao dia ao ianao no miresaka fandrainao izay any an-danitra ao izy miaino anao ao amin'ny manginginao mitoetra ny toy ny mahazatra mandra-pahatonga ny fempotoana voafetra hiafarahany dimy ambin'ny folo andro fahatelo napetraka ny fitondram-panjakana amin'izao ady atao amin'ny COVID-19 izao ny fanajana ny fepetra rehetra napetraka ho an'ny mponina eto Antsirabe maro amin'ireo mponina eny anivony ireo tanàna ambanivohitra atao anatin'ny distrika na parafaravolana tsy malala ny mahazava-dehibe ny fisoroana ity arety na koronavirus ity fantatra izany nandritry ny fidinana efotiny nanaovan'ny solombavam-bahoaka Emilina Rakotobera Marsoa ny fanentanana tamin'ireo vahoaka teny an-toerana hatao laharam-pahamena ny fiarovana ireo mponina ambanivohitra ireo hoy ity solombavam-bahoaka ity ko hotohizana hatrany ny fizarana ireo arovava ho an'ireo olona izay tena mifanerasera amin'ny vahoaka teo ihany koa ny fanomezana fitaovana fanasana tanana miaraka amin'ny savony no be azona hitandro ny fahadiovana ireto voaka ireto anjaratsika tsirairay a no mitandriny satria araka ny tenenina teo hoe raha vo ny fianakavitsika dia hovo daholo isika misaotra an'andriamanitra aloha isika atramin'izao fa mbola tsy misy ary virus io a aty amintsika atramin'izao fa dia fisoroana anazy a no ataontsika aingana eto zao zao zay a dia izaran'le kasibosy a na hoe arovava dia izara jerikanina aminareo a anasana tanana miaraka amin'ny savony dia eto zay a dia jerevanareo a ampianatra anareo a ny fanasana tanana isany nisitraka izany ny kominina tanambe Beanana Amparafaravola Ambotrarivo Ampasikely Ambodirano Ambatomainty ary ny tao amin'ny kommunea Andranobe simba tanteraka lalam-pirenena RN3A mamakivaky ny kommunea Ambotrarivo distrika Amparafaravola feno lavaka avokoa ny lalana ary fotaka no iainana eto rehefa mirotsaka ny orana malohany izany dia nisy ny fitadiavam-baolana nataomben'ny tanàna sy ny mpandraraha eto an-toerana niaraka tamin'ny solombavam-bahoaka Emilina Rakotobe tapaka nandritry ny fivoriana fanome tanana izy ireo ialana amin'izao olana izay manaratsy endrika ny tanàna izao dia le fanotoana la fiangonan-dany tsy aotsyatsony satria dia napotika tanteraka la lalana atreto zany a dia tsisy fa mila fanamboarana vonjo mainka dia zay moa nisorana depute milina la fanomezana an'la gazoala sy fanambatonana an'la fandraraha rehetrarehetra fa tena marazo satria rehefa miangona ny rano dia maimbo be izy io le rano avy any ambony a sy le ranoatsy zakan'la kanalla intsony dia lasa maimbo be sy miteraka tsy fahasalamana ho an'olona ka zay le ilaina hoe malara-pamena ny tokony fanamboarana tyrany zay satria ty lalana ty koa dia famezivezeny rehetrarehetra eto anivon'ity distrika Amparafaravola fanomboka tsy ho ela ny asa ary atao mangarara ny fitantanana ny fanampiana izay voaray hoy ny ben'ny tanànana Ambotrarivo misy akony teo amin'ny fiainan'ny mponina andavanandro teto amin'ny kommunea Tanambe ny fisian'ny fiboana tany andrenivohitry Madagasikara ity kommunea ity izay isan'ireo kommunea miazakazaka amin'ny fandrosoana raha tia loatra koa miankindo tanteraka amin'ny fifandraisana amin'ireo renivohitra ireo na izany aza voafehy ny vidin'entana ilaina andavanandro ary nisy ireo andraikitra nyraisin'ny ben'ny tanàna ny Tanambe sy ireo mpiara-miasa aminy mba tsy hahasahirana ireo vahoaka ary isoroana ihany koa ny mety isian'ny COVID-19 dia misy fitraikany tokoa ty confinement zay sy entana tany vita ty satria mifanerasera ny entana avy ty ambanivohitra sy any andrenivohitra dia misy fitraikany tamin'ny toekarena amin'ny karamany mponina andavanandro nefa nazanazany teto aminay aloha dia voatazona ihany ny vidiny entana tsy dia hoe niakatra be a fa eo amin'ny fiara fitaterana zany a nisy fisondrotana kely ny frais
ohatra hoe tokony fito arivo ny fre mandehana vatana zaka dia lasa efatra arivo sray alina, satria najaina ilay hoe ray metatra ny lelana tao anaty tômôbila dia zay natokana izy. Dia isolika koa zany a, misy any amin'ny andavanandro fa malakalana ny lasantsiny tsy dia maraka dia any ampivarotra amoron-dalana ny maka ny mpanjifa, nefa efa nitenenina koa zareo mba atao maromaritra raisana ilay pria dia efa fanaraka tamin'izany. Dia ny vidiny entana moa zany dia indrindra fa nividina vary zany dia voatazona tsara, tsy dia niakatra be fa teo dimampolo sy dimanjato, dimanjato, misy ny valopolo sy efajato. Nefa misy any ireo olona tia varotra anaina somary vitsy dia vitsy, eninjato an'olona ilay tia varotra anaina. Fanentanana no nataony ho an'ny mponina tanambe mba hifanometanana na dia anatiny izao ady sarotra izao aza. Tsy maintsy hirosoana ihany koa ny fampandrosoana ny tanàna ho hetrany be ny tanàna ny tanambe. Io dia izay komi tanambe dia mangataka ny fiaraha-miasa amintsika vahoaka, satria tsika tanambe dia malaza komina mandroso, nefa raha anatin'ivon'ny komina dia tsapatsika fa mbola tsy mandroso noho izay tsy ny fiaraha-miasa zay. Eto kosa nefa dia tsy nytenia manokana fa matoky anareo vahoaka tamin'ny fitokisana anay ito amerina zany tamberina andraikitra aminareo vahoaka zany amin'izao fotoana izao, satria hitatsika fa efa tena manao ny antso zavana filompirenana mahazo matokana fa zay ty ambany dia vonona natanteraka ny didy avy any ambony sy ny fepetra amin'ny filompirenantsika. Ho tohizana hatrany ny fanentanana amin'ny ady amin'ny aretina COVID-19 hoy ny ben'ny tanàna ny tanambe. Mirosa hatrany ireo asa fanamboarana ireo tetikasa nampanantenana ny filoham-pirenena atỳ loatra na dia eo aza ny fisiny izao aretina COVID-19 izao. Ao anatin'ny fanamboarana tanteraka ny tetezina manangezipo amin'izao fotoana izao, na izany azy afaka mivezivezy hatrany ny fiara noho ny lalana fiviliana izay natao. Ia miresaka demolition zao tsy amin'izao fotoana izao, ia mpanaovana azy tanoraka mi fanaovana azy io amin'izao. Dia a partir any tsika dia manao batary to dia no manao lafoy dia mandeha amin'izay miradia an'ilay taloha. Dia ahoana ny famovizana amin'izany tsy atao fantataka misy fandaniana? Ah, amin'ny fifamovizana efa tsisy atahorana fa tonga dia afaka moany foana ka mandeha afaka mandeha foana zany lalana amin'izay fotoana izay. Dia raha ny endrikendrika izy ity rehefa ho vita mety miakatra firy metatra? Miakatra eo amin'ny 3 metatra eo zany ny avy miala amin'ny hôterany ho an'io io radia existante aloha io zany, tonga any amin'ny 3 metatra ho amboniny. Dia firy metatra ny alavany zay? Ny alavany zay 84 metatra 500. Azo antoka hoy ny solombavam-bahoaka Rakotondrazafy Jose Alain ny fahavitany izao fototrafitrasa efa nandrasa nivoaka nantsianaka izao. Ia, araka ny hita amin'izao misaro a dia tena mandeha dia mandeha ny fanamboarana manangezio amintsika amin'ny teny izao. Dia eto dia misaotra ny fitondram-panjakana izay tarihan'ny filoham-pirenena Andrajoelina, tsy honofinofo tsony fa tena ho vita ny manangezipo. Dia eto dia manentana ny mpampiasa ny lalana satria efa misy déviation napetraka izy Nicolasy eto a, dia angoakantsika mba anatsa izay lamina napetraka Nicolasy. Nidina ifotona anaramaso ny fisotry ny asa teto manangezipo ny solombavam-bahoaka Jose Alain Rakotondrazafy. Tsy maintsy mila ireo mpandidy vary avy amin'ny faritra hafa ny mpamboly ety antsianaka rehefa fotoam-pijinjana isan-taona. Be velarina ny tanimbary nefa tsy maintsy fitaina ao anatin'ny fotoana fohy ny fijinjana mba tsy ahasimba ny vokatra hoy ny mpamboly iray. Misy tokoa ireo mpijinja vary avy ety aloatra saingy tsy ampy izy ireo ary indraindray azy lafo ny karamo hoy hatrany ny fanazavana. Mahatonga an'ilay izy hoe manafatra mpandidy vary zany a, dia ilay velaran-tany ny faritanina parafaravola ary tsy vitana zanatany mihitsy ilay izy, fa tsy maintsy mila mpandidy vary. Ohatra zao raha vao mihoatra ny 10 hectara ny anahy zany zao a, dia efa tsy vitan'ilay olona eto zanatany satria manenjika karama lafo foana ny zanatany zany, dia rehefa mahazo karama mahavita 2 hectara 3 hectara izy dia efa mijanona to. Zay angamba mahatonga an'ilay izy hoe tsy vita ny zanatany eto hoe didy vary. Nanao fangatana amin'ny fanjakana mba hanafarana ireo mpandidy vary avy any vakina karatra ireo tantsaha aty amin'ny parafaravola. Efa nahitana olona mitondra ny aretina koronavirisy teto Fenerivo Antsinanana, faritra Analanjirofo. Tsy ampy anefa ny fitaovana
sy fanampiana azo ny centre de commandement opérationnel na CCO eto Fenerivo antsinanana iadina amin'ny mety fiparitahan'ny aretina eto an-toerana sy ao anatin'ny faritra Analanjirofo raha ampitahiana amin'ireto toerana hafa izay efa nahitana ny aretina. Raha nambaran'ireo fikambanany zanakapelezany faritra Analanjirofo izay mipetraka eto Toamasina ho fanampiana ny faritra Analanjirofo amin'ny ady atao amin'ny aretina coronavirus dia nanolotra fanampiana ho an'ny CCO eto Fenerivo antsinanana ireo zanakapelezany ka nisy fanoloran'izy ireo vary, savony, menaka ary vola efatra etsy ariary. I coronavirus ity tsy mifidy olo na olo mahintiny na olo fotsy ary naveza naveza ke magnasa antsika mifagnampy ary zegny tonga avy any Vitamatavy eto zanakapelezany Fenerivo nitondra zay fa tsy rambin'ny tagnany tonga keto. Ia Analanjirofo ke atsika zegny miatrikady ary regny aketo fa fitafiditra aketo mitafondro ke anjarantsika jiaby mitady hevitry handrisiagna izy ka dikan'zegny magnaraka fepetra zay apetraka ny fanjaka ke atsika jiaby opérateur indrindrandrindra G20 zay miaraka aminahy mbola magnantso e havatsika mila mpia. Natolotra ho an'ny prefet ny Fenerivo antsinanana teto amin'ny CCO Analanjirofo tamin'ny herinandro lasa teo ny fanampiny. Anomboka androany alatsinainy ny fanesana ireo olona tokony ahazo fanampiana avy amin'ny fanjakana ka ireo komity loharano izay voanatsangana isaky ny fokontany no isanany asa. Ho isy ihany koa ny apaikady vaovao apetraka amin'ny fiadivany amin'ny fiparitahany ny aretina coronavirus eto Toamasina manomboka amin'ity herinandro ity ka miainga avy eo anivo ny fokontany no andraisina ny fepetra hoy ny governora ny faritra antsinanana. Manomboka amin'ny herinandro avy kosa zany a dia lalindalina kokoa le fiaraha-miasa antsika amin'ilay komity loharano. Voalohany a dia hiaraka amintsika zareo a anao an'ilay auto-recensement na fanisana an'ilay olona tokantrano vulnérable amin'ilay fanampiana ara-tsosialy avy fitondram-panjakana antsoina hoe tosika fameno. Io zany ilay fampanantenana nandraisan'ny andriamatoa filoham-pirenena hoe izay olona tena sahirana nandritra n'ity confinement ity zany ka hita hoe ilay fitadiavany dia voatohitohina dia ho isy tambony mifanaraka amin'izay a dia anomboka zany amin'ny herinandro miaraka amin'ny FID na Fonds d'intervention pour le développement io fanisana an'la tena olona ataontsika hoe vulnérable na marefo marina miaraka amin'ny ity komity loharano ity. Manaraka izany a dia ny resahana tamin'ilay fifandana androany ihany koa ilay ataontsika hoe paikady vaovao hoentintsika eto Toamasina manokana aty amin'ny faritra antsinanana manokana manomboka amin'ny herinandro mba tsy hipartahany ty ady ity. Ny paikadintsika manko manomboka amin'ny herinandro efa nambarako ihany dia hiditra bebe kokoa amin'ilay antsoina hoe veille communautaire na stratégie de mobilisation communautaire zany hoe agny agnivo ny fokontany mihitsy no anomboka ilay fanentanana amin'ny fitondrana kashbosy amin'ilay fihetsika hoe manasa tanana ary indrindra hijerena hoe iza no mety olona mbola ny fampikasokasoka tamin'ireo marary an'ilay coronavirus ka mety mbola tsy hita ny mpiasan'ny fahasalamana. Nomena fampifanana ireo komity loharano miisa 28 amin'ny fokontany 23 eto Toamasina tamin'ny sabotsy lasa teo. Ny toeram-pitsaboana tsy miankina amin'ny fanjakana izay tena betsaka olona mivezivezy indrindra eto Toamasina indray no nanaparitahany ny kômina ranom-panafody tamin'ny faran'ny herinandro lasa teo. Tafiditra indrindra ao anatin'ny ady ataon'ny kômina amin'ny tsy fiparitahan'ny aretina coronavirus no antony hoy ny ben'ny tanàna. Ny omisia dia mitsabo mikarakara société any amin'ny arivo mahery 1184 eo a zany hoe ireo société ireo zany a manana mpiasan'ny jatony maro ny société anankiray 24,000 ny travailleurs zay misy fanera sery isan'andro amin'ireo mpiasanao amisia 24,000 zany hoe misoratra ato zany a raha vao tsy salama dia mandalo aty
24 000 eo no olona ahiny zany. Ao anatiny zany ireo travailleurs ireo dia manana famille 60 000 eo eo nisan'ireo famille izay iandraketan'ny OMSI ny fahasalamany. Zany hoe raha oharina amin'ny population tanatin'ny Tamatavy dia isaky ny arrondissement, isaky ny fokontany dia tsy maintsy misy olona izay karakarain'ny OMSI ara-pahasalamana. Izay antony izay izay zavatra izay zany satria raha hiadisika amin'ny valana aretina coronavirus mazava ho azy fa le toerana izay famezivezen'ny olona maro dia tafiditra ao anatin'izay. Zava-dehibe amin'ny ady atao amin'ny fianaky ny aretina coronavirus ito Tomasina no nataon'ny kômina hoy ny tompon'andraikitry ny toeram-pitsaboana. Izay mpitantana ato amin'ity tompom-pitsaboana ity dia maneho fisaorana sy fankasitrahana amin'ny ezaka makadiry ataon'ny kômina, indrindra moa ataon'ny ben'ny tanàna sy ny ekipany. Rariny loatra raha ohatra ka ny eritreritra andriamatoa ben'ny tanàna hoe tokony andrarahana fanafody ihany koa atao amin'ny OMSI fa tsy hoe any amin'ny toeram-pitsaboana mpanjakana ihany, fa miara-miasa aminay moa zany ireo, na ny formation sanitaire publique na ny privé, satria toerana ifamezivezeny ny zanaky Tamatavy araka ny voalazany teo, na avy any amin'ny fokontany na avy amin'ny arrondissement zany ity toerana ity. Toerana hafa indray no hanaparitahan'ny kômina fanafody amin'ny herinandro ity hoy hatrany ben'ny tanàna ny Tomasina. Nanolotra fanampiana ho an'ny ekipan'ny BMS sy ny ben'ny tanàna ny toeram-pitsaboana noho ny fankasitrahana azy ireo amin'ny ady atao amin'ny aretina coronavirus. Tokantranona tompon'andraikitra ny filaminana iray eto Tomasina no nitafiana jiolahy folo lahy nitondra basy tamin'ny sabotsy alina ifoan'ny alady 5/12 ny volana aprila lasa teo tao Ankiriry avaratra. Entina lafo vidy maromaro no lasan'ireo jiolahy ary simba ihany koa ilay trano noho ny fandrobanana nataon'ireo jiolahy nanao ny fanafiana. Omena valiso lehibe ireo olona izay manome vaovao mety ahitana ireo olon-dratsy nanao ny fanafiana hoy ny mpitandro ny filaminana. Nisy ma zany tamin'ny sabotsala iny ny folahady nisandiany jiolahy zay namaky trano teny amin'ny 1152 lo 40 tena Ankiriry avaratra. Be dia be ma zany ny zavatra azony jiolahy atao, misy vola misy any amina 20 million ariary latsaka any. De koa ma zany ny fahasimban'le fotodrafitrasa ao dia ny trano, ka zay ma zany efa nandefa annonce any am'le izy hoe raha misy olona manome loharanom-baovao anay amin'izay zavatra zay dia omena valosoa goavana izy. Mpamaky trano hafa misa enina sy mpisoloky amin'ny finday misa roa ihany koa tratran'ny polisy teto Tomasina tamin'ny faran'ny herinandro lasa teo raha nambaran'ny mpitandron'ny filaminana teto amin'ny polisy androany. Tamin'ny 17/10 ny volana aprily ity zany nitrangana asana fisolokiana zany, izany hoe izy io moa zany olona mpiasa tamina kioska iray tena tsarako fahafateny atidoa mpiketrika an'le fametsena amin'ny alalan'ny bonus telefonika amin'ny telemato iny zany. Faharoa misy koa tamin'ny alin'ny 17/10 aprily any 20:30 mifoa 18/10 ny volana aprily fitrangana vakitrano teo a analaky nina morarana. Izy io moa zany tsy en'le tompontrano fa maraina izy ny fo iny a dia gaga fa vaky ny trano. Rehefa natao ny fikaroana sy ny fanadiadiana niaraka tamin'ny fipa sy ny hoira dia tratra zany a ireo entana maro samihafa ary anisan'izany ireo entana very tamin'ny vakitrano io a. Jan ny fanatanterahana ny baiko ny mpitrandra fanjakana ny zareo mpitandro filaminana eto Mananjara, ny fampiarana ny tsy fahazahoana mivoaky ny trano ny amin'ny hariva izay manomboka amin'ny 8 hatramin'ny 5 maraina. Nisy ny baiko nivoaka ny filoham-pirenena ny amin'ny tsy ahafahana mivezivezy
Tsy mivoaka ny trano manomboka ny amin'ny valo ariva ka hatramin'ny dimy ora maraina. Raha ny mananjary manokana ny fanatanterahana anazy dia rehefa mandeha aloha ny amin'ny valo dia mivoaka ny elemoan'ny force de la défense et de sécurité zany a mampianatra ny olona sy mampitandrina hoe efa lera tokony hodina amin'izao. Le fotoana aorian' izay dia miditra amin'ny fandraisana ny tanana an'ireo olona izay mbola minia tsy manaraka ny lamina efa napetraka. Miara mifepetra avokoa ny olona rehetra tetỳ an-toerana na ny manam-pahefana izany rany ny olo sotra. Bisaka ny olona manangatrano tsy ara-dalàna ary manana tany tsy ara-dalàna eny amin'ny fokontanin'ny Ambatolampy izay anatin'ny distrika ny Mananjary. Hoy ny tompony andraikitra ara-teknika ao amin'ny kominina ambanivohitra ny Mananjary Andriamatoa François, ary samy manana ny olany avokoa ny mponina tsirairay eny an-toerana. Mahakasika ireo olana marobe eo manodidina ny senan'ny Ambatolampy, senan'ny Ambatolampy izay fantatsika fa famasimbola tamin'ny fidy izy io dia ny zanona fotoana naharitra. Dia avy eo ny tady vahaolagna ny mpitondra teo aloha namierigna an'izany rehefa nandeha moa izany fanorenana izay nankina tamin'ireo mpisitraka an'izany tegna dia marobe ny sy nanara-dalàna dia hoe misy ny olana fananantany, misy ny olana araky ny lalàna mihitsiny izy. Ny firafitra ny nanomezana fahafahanana zareo nanorona tegna izany no misy magnaraka ny tokony izy. Tsy maintsy mandalo eny amin'ny kominina avokoa ny olona izay rehetra manana tany sy manangatrano eny amin'ny fokontanin'ny Ambatolampy mba hanamarinana izany fa zao an-dalana ananana izy ireo. Araka izany tsy maintsy fahanana araka ny lalàna ihany koa ny olana izay mipitraka. Fandingana manaraka sy maintsy ho atao dia izay hoe mandeha siraidray etia andiniana sy tokatokana an'ireo dosie ireo. Izay izany nidingana sy maintsy ataon'ny olona rehetra manana tany iny izany izao tokony mandalo sy tokatokana aty amin'ny bron kominina miaraka amin'ny taratasy fahazahoan-dalana dia hozerena koa ny toeranany, hozerena ny toezavatra misy momba ny fahazahoany an'io tany io efa manorona ve izy a, ny fandrenana taony ve nagnaraka ny permis azony a, na mbola sy nanorona izy a fa nahazo permis a, na nahazo permis fa mbola sy hita ny faritra ipetrahany. Zay zany zavatra sy misy tonga nanatriky ny fivoriana izay natao tia tsy ambiraon'ny kominina avokoa ny mponina izay manana olana tena itoerana. Nahitana olana ny fizarana tsenamora tetỳ amin'ny fokontanina Ambatolampy tsy maro finaritra izay anatin'ny kominina ambanivohitra ny Mananjary. Besaka ny olona tsy nahazo izany fanampiana tsenamora izany ary nanao fanambarana mahakasika izany. Tany izay nilahatra ka tonga fizarana menaka dia sy nahazo, ary izay nilahatra tamin'ny fotoanan' io ka tonga fizarana vary dia hoe nizaky zareo hoe lany vary. Anefa zavatra hitanay maso a mbola misy vary fa amina gony fa noentina miala miaraka tamina menaka. Dia nefa zany zareo hoe nonenareo sy milamina ho izy dia nalainay le menaka miaraka amin'ny vary araka nyzakainyzareo fa varotra ny anary zareo. Dia zay zany ohatrany hoe voafilafila fe zay zany zahay, dia zay zany mampitaraigna anay zahay vahoaka. Tsy mipetraka tsony ny fepetra napetraka ny mpitrondra fanjakana tetỳ an-toerana izay fepetra iarovana amin'ny COVID-19 izany noho ny tsy fisian'ny filaminana sy fandrindranana ny asa fizarana tsenamora. Teo aloha ny karnet alahatra dia milamina tsara izay vahoaka, ary misy la elanelana ray metatra isaky ny mandeha milahatra vary eny. Amin'izao nefa forcen'zareo hoe tsy maintsy ny olona miaraka amin'ny karnet no milahatra egny. Dia hitanareo angamba zao fa lasa tsy misy la elanelana ray metatra amin'ity aretina malaza momban'ny COVID-19 tazay lazain'ny présidentn'ny republika ity. Faharoa manarakaraka an'izay nitarainy zay satria tsy tokony ny anjaran'ny mpivarotra tompony andraikitra dia ny varindreo sy ny volandreo tsy complet fa ny fokontany ity no mandamina ny olona amin'ny fokontany. Ohatranay zao dia milamina rehefa hoe ny karne no alahatra dia ny vahoaka no mipetraka aloha dia zay voatonona no milahatra eny.
Full mielanelana ray metat mandeha batlam mandeha mafinatra. Timora ny fitantanana no vahoaka ho ny tompona andraikitra ny fizarana ny tsenamora teto amin'ny fokotany ambatlam sy marfinaritra. Misy ireo olona misandoka karne hoentina kana izany menaka sy vary ary nangataka fiarahana miasa amin'ny lehiben'ny fokotany izy ireo mba hialana amin'ny olana misy eny an-toerana. Ohatra ny tonda vahoaka ihany moko manao izy ity zany satria ny mampisolana ndrendreka amin'ny resaka fizarana. Ni asitiza ny fafantarako anazy dia miankina ny prezidanta miankina amin'ny prezidanta fokotany izay tokony hiara hiasa amin'ny misy izany ilay prezidanta fokotany satria ny miankina amin'ny karne. Misy olona tragno iray sy manana tokantragno nefa ny zanany misy dimy enina manana karne aby dia fafantarana an'izany zany dia avy amin'ny prezidanta fokotany no mahatonga an'izany. Na kely ary misy zaza fito taona dia manana karne rehefa aty afara zany raha io ohatra ny fantapantatra ihany satria misy olona mifokota ohatra ny amin'izay manosena zao zany. Misy olona eo amin'ny fokotany ihany miasa ohatra ny hoe avy ambatilambo mahafantatra ny olona avy toerana hipetrahana. Ohatra ny hoe zao tsy mahafantatra olona ety ambatilambo satria zao tsy mipetraka ety. Dia eo zany misy maharaka hoe io olona io a olona mianaka aby aby zao. Tamin'ny sary izao ny filaharan'ireo zokolona maka ny passion eto amin'ny trésor toliara androany manoloana ny fandaminana manokana no raisiny trésor amin'ny fisoroana amin'ny tsiofipartany varana aretina coronavirus. Zah izao fa nilahatra mpanomboka tamin'ny dimy sasany amin'ny folo sasany aho vao nahazo numéro ray mbola milahatra ndray aho ka zahay zany tsy manankina ny trésor hoe zao ny zava-bita fa ovaila izy rehefa hita sy mety. Sizera de matin zahay fa eto nitsanga manahaka ny jusqu'à nanika izao avy any laborosy aho karaha tsy mahazo anjoany zao de hereka misy koa vao hahazo ka mampalahelo zahay. Vilahara toy mandreraka anay raha tsy olo mahazo fagnampiaty tsy mahazo vary zao avy koa ny fanavagnandraha toy ampijalenareo koa rahay amin'ny filaharandrana mitany amin'ny mba teo moa lahara bakaroiroy mitany aminy alaminonareo raha toy fa laha rahay no miantony tetoko la maty rahay sambola tsy de manahaka an'izao loatsy fa tamitoitoy nahita fijalea mare rahay. Mitoana tanteraka ny filaharana tsy voajay ihany koa la elanelana iray metatra ary betsaka amin'ireo zokolona no tsy manao sarombava. Mijaly ty filahara baka amin'ny cinquera jusque midiva sa hananika izao tsy haintena ka ia ka sy bosy zao tsy zaraha mi akiraikiraiky toa. Gagagaga avao fa zaho koa bakeroy sem fa tserika hoe sasa o misy sasa tsy misy ke ary le tsy misy aza ro tena maro tahorako aloha satria raha zay malainky fampikasokasoko fa tia miayagny moa hatsy amin'ny eglizy mirinjy aby satria halay fampikasokasoko nefa ato fampikasokasoko nefa tsy misy fanampenam-bava. Mba ho fandaminana dia notsinjaraina ho andehany maromaro ireo mpandray fisotroandronono miisa dimy arivo mahery eto Toliara izay samy manana ny andro ahafahany maka izany araka ny laharany avy ho iatrahany tompona andraikitra eo anivony trésorny Toliara. Dia io fepetra io moa zany ny natao zany hoe nyzaraina vagy le mpisitsaka ny pension zany fa tsy natao ndray mandeha ohatra ny fanao mahazatra dia nyzaraina dia nisy nandro any misy rapitso misy ny araky ny laharana misy azy tsirairay avy mba hanajana n'le fepetra zay raisy ny fanjakana amin'izao fotoana izao dia mandray an'izay koa zary mampihatra an'izay aty amin'ny faritra. Izy io dia efa nampitainay tany amin'ny tompona andraikitra iny amin'ny CCO tsika eto a Toliara fa nilaza moa zareo zany hoefa mbola tsy manana an'izay fitaovana zay. Misy dimy arivo ny mpisitsaka an'io pension io eto a Toliara dimy arivo mahery nefa aiza no ahafahanay mamatsy an'izay fa dia zao no mahatonga any hoe tsy misy misarombava ny ankamaroan'ny olona eto. Natolotra ny centre opérationnel atsimo andrefana ny alarobia lasa teo ireo arovava miisa telo arivo nampanantenay ny fikambanandrazana vavea na vatsy ty vezoaharo amin'izao ady amin'ny tsy ho fiparitahany valanaretina coronavirus. Arovava manaraka ny fenitra sy ny fepetra ara-pahasalamana takiny OMS ireto arovava ireto ka afaka ampiasaina ho entina manaraka ny toromarika hiarovana ny vahoaka ny Toliara tsy ho voany valanaretina coronavirus. Tonga danolotsa ireo arovava ny foibe nasionaly ny fikambanandrazana vavea. Coronavirus kely izy io zany tsy hita maso
Nefa mitety an'izao tontolo izao, manimba zavatra maro, fahasalamana, aina, fiarahamonina, ekonomika, simba any aby zany. Ka nieritseritra zahay hoe daotsika lahy sady miaro ty vatatsika, miaro ny fianakaviatsika, miaro ny ankohonatsika, miaro ny mpiarabelona amintsika. Dia ny kasobosy zany ny raha nieritseretinay voalohany. Io moa zany tsy paipaiky satria manasionaly anay izay manerana. Misy nanao tsy paipaiky na baka Diego na baka Tamatavy, Fianaratsoa, samby nanao zay ho vitany aby zany. Ka lafa naravona zay zavatra zay zany dia telo arivo kasibosy zany no mba entinay lahy tsy firy zay fe zay aloha ro tampelatana zany mba hoenty hiarova ty tena tena, hiarova ty longo tena, hiarova amin'ny mpiarabelona amin'ny tena iaby zany. Misaotra izao fihetsika izao amin'ny anaran'ny gouvernementa iray manontolo sy amin'ny anaran'ny centre opérationnel atsimo andrefana ny ministra mpiahiny vahoaka ny Toliara Tinoka Roberto tolorana mara-pakasitrahana ny fikambanan-drazana vavea amin'izao fihetsika mahavelom-bolo izao. Amin'ny anaran'ny CEO ny Toliara, amin'ny anaran'ny gouvernementa izay soloky teny dia misaotra amin'izao fihetsika mahavelom-bolo asehonareo amin'ny mpiarabelona zao. Asehonareo amin'ny mpiarabelona ho iaho satria fandalovana ny atao amin'ny CEO ny Toliara. Fa fantatrareo fa ny hainy mpiraitanindrazana, hainy mpiarabelona amintsika eto Toliara no arovanareo amin'izao fihetsika asehonareo zao. Hay tokoa fa karazam-poko manambaha tsy vatany ty vezo amin'ny fanohara iny hoe somotsoitoka vorenakangazato ka tsy hainay ny tsy hangatelina ary indro miverina androany manatitra ny reto kasibosy ara-pahasalamana manaraka ny norma ny OMS reto ka hoy izahay amin'ny vavea Toliara hoe bravo. Fanomezana nataonareo teto androany zay dia ino moa zany mivaky araky ny attestation, cette attestation a été dédiée à l'association Vavé à titre de remerciement pour sa vive participation à la lutte contre le coronavirus dans la région Atsimo-Ndrefana à travers ses dons offerts au centre opérationnel. Nature des dons, 3000 cash-bush. Fait à Toliara. Ny toy tamin'ny fizarana ireo arovava eny amin'ny rotoerina be olona indrindra ny asa fitsinjovana ny mpiarabelona ataony vavera ny bazary fia mahavatsy voalohany ho nisantarana izany ary ny toy eny amin'ireo toerana be olona eto Toliara. Ireo teratany karana mikambana ao amin'ny sizama indray no nanolotra fanomezana vary fitopolo gony sy voamaina eny gony ary vola mitentina roa tapitrisa ariary hiatrefana izao ady amin'ny valanaretina coronavirus izao. Ny sizama Atsimo-Ndrefana dia communauté indienne zanatany malagasy izay ahitana teratany karana efatra samy hafa fiaviana eto Toliara. On est temps des zanatany malagasy parce que nous sommes dans notre pays et nous avons un devoir envers notre peuple pendant ces temps difficiles parce qu'il y avait eu des confinements, les gens ils mangent pas leur faim, il y a beaucoup de personnes déshéritées qui sont mal nourries. Le mieux possible de satisfaire les besoins alimentaires de la population. Sur ce, les quatre communautés indiennes qui s'appellent communément le Sizama, qui a notre antenne aussi à Tananarive et dans toutes les provinces de Madagascar qui ont fait des donations. Nous étions tous réunis ensemble pour décider de faire déjà une première action dans l'immédiat, dans l'urgence, malgré les difficultés économiques que subit notre pays et le monde entier. Sur ce, nous avons fait une première donation de 70 sacs de riz, 6 sacs de graines secs et une enveloppe de 2 millions d'ariary pour faire une première donation au niveau de notre région Atsimo-Ndrefana.
Nalaina filohan'ny sinoda partan'ny fierenana toliara ohatra tamin'ny fijaliana zanak'i Israely tany anefitra izay hita ao amin'ny Exodus toko fahafito amin'ny folo andinin'ny voalohany hatramin'ny fahafito izao fahoriana mahazo ny zanak'olombelona izao. Isany mandalo fahasahiranana amin'ny ady amin'ny valanaretina coronavirus izao ireo fiangonana rehetra maneran-tany raha ny fanazavan'ny filohan'ny SPFT. Betsaka nefa ireo mpiasan'ny fiangonana izay misedra olana noho ny fikatonan'ny fiangonana ka tokony homena fanampiana toireo rehetra izay nahazo avy amin'ny fitondram-panjakana hoetrany ny filohan'ny sinodam-paritany fierenana toliara. Sahirana tokoa ny fiangonana ny pastora satria ny loharanom-bolan'ny fiangonana mako dia ny rakitra sy ny ezaka maro samihafa ataon'ny fiangonana dia tapaka nefa zay tsy ny pastora ihany maneran-tany dia mikatona aby ny orinasa rehetra ary raha misy moa ny fanampiana anaovanay antsoavo amin'ny fitondram-panjakana mba jereonareo manokana koa reto mpiasam-piangonana reto fa olombelona mitafy nofa mandray izy ireo tompo ny jirama moa efa henona ihany raha tsy diso aho tamin'ny premier ministra tany fanaratsoa dia nyresaka hoe ny jirama ny kinapsa zany dia tsy tokony mbola haloha amin'izao fotoana izao. Vahoaka manaraka katoromarika omeny fitondram-panjakana ny vahoakan'ny toliara ka tokony hiavaka amin'ireo tanàn-dehibe rehetra itoliara momba ny fepetra raisina amin'ny tsy ho fiparitahany valanaretina coronavirus. Ny zava-dehibe aloha eto amin'ity tanàna ny Masoandro ity dia zao vahoaka hendry ny vahoaka toliara ary inoako fa hitohy izay fahendrena zay manaraka ny fandaminana na ny grevy tsy misy eto na ny mandeha halina tsy misy eto tsy de misy tabataba loatra koa eto kanefa tokony ho tsinjovina ihany fa ny zava-dehibe angatahanay raha azo atao mba tokony hajanona amin'izay le confinement fa ny fepetra kosa tokony ho tohizana sahala hoe misarom-bava fa tsy zaka ny vahoaka intsony zany ny hanoanana ny mosary sy ny sisa ny orinasa mikatona ny fitadiavam-bola mikatona ka raha azo atao indrindra fa ity tanànany Masoandro ity ane dia hita tokoa fa ny angaran'andriamanitra ary narovan'andriamanitra ary ny fandaminana rehetra zay natao eto dia hita fa manaraka tokoa na dia tsy confinement totaly aza ny toliara ao moa ireo mpitondra fanjakana zany miezaka mandamina sy manentana ny mponina toliara. Raha ho an'ny toliara renivohitra manokana dia mandeha toy ny fiainana andavanandro ny fivezevezen'ny mponina eto toliara tanàna ny Masoandro ankoatsany amin'ny alina. Mandeha amin'ny fiara fitateram-bahoaka andrenivohitra na taxi be avokoa ny ankabetsahan'ny olona ka anisan'ny toerana mety hiparitahany tsy mikaretina coronavirus aingana izy ireny noho izany antony nandrarahana fanafody na irony antsoina hoe desinfectant irony ny taxi be rehetra teto Morondava mba hisorohana izay fiparitahana sy fifindrany tsy mikaretina coronavirus izay fitsoroana an'ity valanaretina ty mba tsy hiparitaka amin'ny vahoaka moa zany mitandro dia iangaviana koa zany isika mpandeha fitaritra iombonanareo a mba hanaraka ny toromarika izay ny antony manosika anao an'izao hetsika izao dia hitatsika fa anisan'ny ifamezivezen'ny olona be indrindra ny fitanterana zany hoe reto amin'nyreto bus reto zany a dia anisan'ny mandray olona maro izy ireo tsy hoe misofera sy nyresevera zany natina eto a ka izay ny antony. Araky ny fandaminana dia taxi be 5 no miasa ao anatin'ny iray andro ka nandrarana izany fanafody izany avokoa ireo taxi be ireo. Anara-maso akaikin'ny fampiasana sy ny fitandremana izay zavatra nampitaina teto ihany koa ny avy eo amin'ny kommune ambonivohitry Morondava. Ny kommune fiadidian'ny tanàna dia anara-maso an'iregny raha nyzaray iregny satria fanomenareo nome an'izay masika zay dia isy amin'izay fagnaraha-maso
ka one zay minia tsy magnaraka an'izay lamina izay dia lana tsiny fa tsy maintsy andresana fepetra manokana amin'izay satria ny tanjona antsika dia mba tsy hiparitany ty aretina ty antsika mila misoroko an'ilay aretina izay ny any an-tananay anareo tsirairaika aby ho anareo izay nahazo ny fitaovana regny mba hampiasa ho araka ny tokony izy izay raha azo nisy ny fizarana aritava sy agel désinfectant ho ampiasain'ireo mpitatitra izao amin'ny atao dia vokatry ny fiara-miasany avy amin'ny sampandrarahan'ny fahasalamana ny avy amin'ny sampandrarahan'ny fitanterana ary ny ao amin'ny kommuna ambonirihitry Morondava. Mpiantitra misotro ronono andray ny fisotro ronono no nozaraina aritavana kashbosy ny Omaly Zuma antony mba hiarovana azy ireo amin'ny fiparitahan'ny valana aretina coronavirus. Andrano moa zany dia misy ny fizarana sarobava na masika izay natokatra CCO préfet moa zany ho an'ny mpiantitra Morondava satria ny mpiantitra moa zany isan'ny olona marefo. Kashbosy zany izy nozaraina eo amin'ny ndraty mahery eo aretinareto marina fa avy amin'ny manaratanana izy io maromaro mila niara-miasa taminy nanomeny siralala amin'ny fédération fitahia fdf cco koa nanome maromaro ady arahana izy tia manosifika aloha zany ny cco miaraka amin'ny karamolampoka eto amin'ny fatrybe sy prefectura Morondava. Mba tsiaro tsy ho irery ireto be antra ireto no izao fijerevana azy ireo akaiky izao ka velom-pisaorana ny fimpitondram-panjakana izy ireo. Eka misaotra ny fitondram-panjakana dia tarihy ny président république Andry Nirina Rajoelina nahatsiaro anay be antitra androany izao tonga eto manome kashbosy hiarova an'izao arety mandoza zao dia misaotra ah makasitraka makatelina amin'izao fitiavana bevata ataony anay be antitra zao faly zahay amin'izao fahatsiarovandreo anay zao zao ka gnarety raty ho afaky fa nihasoa koa ro ho azonay koa. Tsy hijanona amin'izao ihany koa ny fitondram-panjakana fa itoy foana ny hetsika fizarana aritava toy izao ho an'ireo olona izay fantatra fa marefo. Toerana ifamezivezen'ny olona isan'andro ny tsena ny trondro na ny bazary fia eto Morondava ao ihany koa no ifampitakosoana ny ankamaroan'ny olona ka mety ho mora hiparitahany tsimokaretina coronavirus izay mifindra amin'ny alalan'ny pitidrora sy ny fifampikasoana. Mba hisoroana an'izany fiparitahany izany valana aretina izany indrindra no antony ny zarana sy nanomezana aritava azo sasana an'ireo mpivarotra rehetra tato amin'ny bazary fia Morondava. Dia fanentanana ny bazary indrindra indrindra fa eto anatiny bazary ny fia izay anisan'ny toerana ifezivezen'ny olona maro ka tsara raha nampiana mpivarotra mpivarotra fia mba ahafahana miaro sy misoroka amin'izay valana rehetra anatiny misy izay mazary amin'izao fotoana izao. Tsy hijanona eto amin'ny bazary fia eto ihany koa ny fizarana izany aritava izany fa omena avokoa ireo mpivarotra rehetra raha nambarany ben'ny tanàna mpisolo toerana eto Morondava. Ny olona zany mivarotra azy sy ny olona mivily azy tokony fampiaro malakilaky dia izay mahavy ny hoe tonga dia atao fia aloha no atao malakilaky izay ray aby izay io tsy hoe fiarery no afantsika miaro tegna malakila fivarota zany satria fandray ary fampikasoko amin'olo ary mety hisy an'ilay mpitidora araka resantsika hatra mivarotsy hany masaka indrindra indrindra dia tsy maintsy hanao an'izay masika izay aby. Araka izany dia tsy ny mpivarotra ihany no mila mitandrona fa ny mpividy ihany koa dia mila mitondra sy manao aritava ary manaja ny elanelana iray metatra. Mitandahatra mivarotra ity alohan'ny tranobe misy ny botika orange ireo mpivarotra trondro izay efa nanamboarana toerana manokana natokana ho azy ireo izay efa nampiasain'ny atao anatin'ny volana vitsivitsy. Mety ho antony izany ny fahatereny toerana vokatry ny fisiany ireo mpivarotra zavatra hafa ao anatin'izany tsena izany toy ny mpivarotra hani-masaka sy ny mpivarotra trondro maina na ny fia maiky izay efa samy manana ny toerana natokana ho azy ireo avy. Misy karikota fa marota fia
misy tamatesy la ohatra izany tena maro fia tena tsomby anay bazary io safe zahay mamaritra eto olo baka agnaleva be manonga na mahora tsy mavoakely mamaritra betania lovobetsa tsabo mamaritra ety aby zay lafa tena manday fia aby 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 io tsomby anay bazary io amintsika namana mpanao gazety a ny hitatsika angamba ny mpivarotsy fia ny ely eraky ny arabe igny lafa niavy amin'izao nangataka reo mpamarotsy fia reo hoe ino moa antony amarotanareo fia etoa satria roahy ny kômminy isan'andro hoe maray tsy hariva tsy omby famarotanay fia i agnatiny ao ary zahay koa tsy mahalafo a lafa agnatiny ao zay antony ivarotanay fia agnarabe ato namboary amin'izao ty raha toy donc zany a samy manany plasiny reo ny anganjy eo koa gnazy agnatiny ao ato hatapa marotsy tamatesy ato aby hatapa marotsy manao gargote ato aby lasa miparitaka egny amin'ny botiky lôrozy ny mpivarotsy fia aritreto fareo mpivilitsy amin'ny boveta ro manao nio eto nefa tianay rehefa nefa reheo tsombanay noho ny fiasaly tamatesy tsako magnaraka anay aby tsomby amin'izao reheo ka lafa zay mandefy amin'ny boveta mamatsy amin'ny sisindrana aty baziliamparatolo baka mahaby reo azy zay mahavy anay mamaritsy ato io baka betany agny baka lovobenja varajo vareo mamatsy betany amin'ny boveta fa zahay laha manoko misy anaty bazary any fangatanay tsako tamatesy magnaraka ny fia ty zay raha atoka anao any bazary pia reo magnaraka avao zay raha iaby maro fa tsy haindeny zamanao koa raha tsomba aminay avao reheo iao manaratsy endrika ny tanàna izany ary lasa miteraka olana eo amin'ny samy mpivarotra trondro ihany koa satria dia ireo avy lavitra no tsy mahatratra toerana intsony bazary roa mangataka pilasy tsy homenjeo mangataka pilasy zahay tsy homendreo mba omeo pilasy lay zahay tsy mahazo reo mpamarotsy fia agnaty bazary aho tsy mahazo zahay ka nohony iny bazary tsy ampy zahay mila ny bazarinay io mba hotovana bazary fianay io araka izany dia mangataka ny anitarana ny toerana ahafahany mivarotra izy ireo raha ny zava-misy eton'ny firenena dia tafiditra ato anatin'ny fepotoana fioboana fahatelo isika amin'izao efa betsaka ny mahafantatra ireo fepetra sy toromarika ary fanentanana maro no efa nataony tompona andraikitra taty Morondava amin'ireo fomba atao hiadiana amin'ny fiparitahany tsy mikaretina coronavirus anisan'izany ny fitondrana aritavana ny masika misy ireo mahalala ny mahazava-dehibe azy saingy minitsy manaona dia efa nozaraina azy aiko ny tombontsoany misoroko antsika ny fahasalamany vahoaka ahay ro tsy hoe tsy mampiasa azy fa mitsaka ny rano an-tsatsy atoy le koa impasibosy io satria atao amilambohany ahainao mitombontsoany raha io haiko tombontsoany momba anarety ty kasibosiko antrano any ka ino antony tsy anaovanao azy io tsy anaovako any kasibosy i zany lahy ohatra nmitako matevy déjeune zao aby mahatsiaro sepisepitsy zay tombontso azy te amin'ny fanaova kasibosy fiarovanao ategna aminarety zay mifindra safe miresaka amin'olo hoe ia mivarotsy zay mipitsipitsiky le rora dia mazava ho azy malaky ifindrany le arety zahay voalohany hilitsy amin'ny bazary io hamarotsy manasa tagna madio eto ambany vavahady toy eto molo koa zahay manasa koa ny kasibosiko lahy zahay vezotako le ao matahotsy an-draha toy satria zahay vezo fa hainareo avao satria la raharaha toy ataonay amin'ny vavanay zahay sempo tsy miaraka amin'nyoronay tombontso amin'ny kasibosy aloha fa mahatonga ny fahasalamana zahay tsy maminjy amin'ny coronavirus covid-19 tombontso azonao hiarovanao amin'ny coronavirus fiarovana ho ahy ho antsika iaby fa io volagna zao zahay maditra maditra zahay na dia mananyizany zahay mbola tsy afaka manao ijerinareo hoe agnaty posy zany misy ihany koa ireo izay efa mitondra arotava isan'andro noho izay fahafantarana ny mahazava-dehibe azy izay gn'antony nanosika ahy hanao kasibosy lafa nahajery amin'ny tele amin'ny coronavirus amin'ny longotsika matimaty an-dafy agny aby ireo mbo tsy nisy ny fagnentagna lafa nahazo ny raha toeo nandefasany gn'anako nametaky zay zany ny eritseritsiko mba tsy hamalozako gn'arety tsy haiko ndra misy arety aho hamalozako arety amin'ny longoko mba tsy azahoanigny arety amin'ny longo ny tombontsoany mba tso fiarovana amin'ny arety coronavirus manova amin'ny tampivava io mba tsikasokasoany tana amin'ny vava sy ny any maso dia alohanytsika manao kasibosy mba fiarovana arety kasibosy zahay mihitsy ny tena amonjeko anareo ny zara reo tamin'izay kanjo tsy nahazo zahay mama ny zara koa reo nanjoany mbô tsy nahazo zahay fa tsy ampy kasibosy nefa tenenindreo hoe amaray izy tsy manao kasibosy voaroaky anaty bazary ao dia tsy mamaritsy
Nefa zahay mama, tahmatu nefa zahay mikai kwa yatu ye, zahay kwa mbuchi na hasu ye. Andes na wabaka ye zahay china hasu. Hasu kasu busu kwa zahay nefa na zina hasu. Chima meta ki ham kasu busu getu. Chana ropa na ubaseti la ye. Agu minzima na tena ntiga yadi. Pama ya kuchifia. Lafa maza ukasu busu yu. Peta wambafa eni. Paewe ufantika. Tafiditra ao anatin'ireo fepetra tokony ho arahina amin'ny ady atao amin'ny iparitahany tsimokaretina koronavirus ny fitondranana ny fanaovana artav ka tokony ho arahany rehetra. Beantitra sy fianakaviana mare fivelomana mairi ny fitonjato amin'ny distrikan'ny Mandrotsara no notolorany governoran'ny faritra Sofia ny fitaovana entana manadio sy midio mba hahafahana izy ireo miatrika sy miaro amin'ny fiparitahan'ny otrikaretina coronavirus. Aleo aloha ny savono ny raha hanasana sady fitaritana tony no fanampiagnantsika satria raha ohatra antsika salama hitantsika foagna mitady hanigny. Alohan'ny resaka sakafo toy aloha zany ny fisorohana azy ny fanafotiny ary ny safidianana ny beantitra na ny zokizokiologno atsika zany zokizokiologno no atakeny voalohany. Matsiaro manana mpiany mponina dimandro tsara amin'ny hetsika nataon'ny governoro hoy ny solombavim-bahoaka voafidy taty amin'ny distrika ny mandro tsara. Reto fitaovana fitiovana tsy fanadiovana ireo geda izy io amintsika ary mbola mitaky ihany koa atsika raha misy fanampiana na tsy mitaky zany aza nambarany teo tadidiny mandrakariva atao amin'ny distrikty Mandrotsara ary magnanjany koa ny filoham-pirenena dia mitsinjo atsika mandrakariva ary mbola miatry ny malalantanana jiaby mba samy andray anjara amin'ny fanampiana amin'ny adiny koa amin'ity valagnarety ity ato amin'ny distrikty Mandrotsara. Nararaotin'ny governoran'ny faritra Sofia ihany koa teto ny nitafa tamin'ny komity miaro amin'ny fiparitahan'ny otrikaretina coronavirus aty Mandrotsara tamin'ny nanolorany toromarika avy amin'ny fitondram-panjakana Foibe mikasika ny fiarovana ny tsimokaretina coronavirus. Mpiasan'ny jirama miisa roa lahy miaraka amin'ny olona valo hafa izay piraitsikombakomba amin'izy ireo nanatanteraka alatra solika tao amin'ny jirama no saron'ny zandarimariam-pirenena avy eto amin'ny distrikan'ny Mandrotsara. Misaotra ny mpitandron'ny filaminana asitrika anareo atao amin'ny gendarmerie nationale ary ho ampitaina any amin'ny lehibe isany ambaratongany any ary mety fanaovana lettre de félicitation manokana mihitsy zao fatratraranareo ny angalatra carburant ny jirama ary anisany mafiso raha ny olona mangalatra trondro dia ny tomponomby na ny fianakaviany tomponomby ihany no mety ho victime fa ny fangalaranao carburant ny jirama dia ny vahoaka ray manontolo amin'ny distrika mihitsy no victime andeha halatra ao ny mpandrafitra ao ny mpanao asa hatra amina klarinety ao ireo manao épicerie mampiasa frizidera sy ny congélateur ny vahoaka rehetrarehetra zany victime sahala amin'ny fagnodikodignina volam-panjakana mihitsy zany ny fagnodikodignina ny gazoaly ny jirama ka ataoko fa tsy tokony ho andeferina. Nandritra ny famotorana nataony mpitandro ny filaminana dia niaiky ny heloka vitany izy folo mirahalahy ireo araka ny fantatra dia efa natolotra ny fampanoavana ny raharaha. Lavanilina manta amin'ny lanja fidipolo kilao izay nisy nangalatra tany amin'ny kommuna ambanivohitra Ambaripaika aty amin'ny distrikan'ny Mandrotsara no tratraiky ny mpitandro ny filaminana avy anivon'ny zandarimariam-pirenena. Avy hatrany dia nidorana teo anatrea ny mpitondra fanjakana taty an-toerana ireto lavanilina alatra ireto. Ny arantsika ny tety moa zany a ny fandorana indray ilay lavania zay nisy nangalatra tany amin'ny faritra ny Ambaripaika ka tratra dolo moa zany a any anankiray moa zany ny tratra mbola misy namany mandositra efa nentina tao fampanoavana ary nohondray namany ndray nandositra zany a dia nalefa tany amin'ny mpitsara mpanao famotorana
tenaide tamponja zany le olona nanao ny zavatra eo izay mampalahelo tokoa satria lavany izy mbola tokony hiandry fotoana ny fitazana dia nangalary ny tsy matatody mampitandrina izay fa tsy mandifitra manana ny rariny amin'ny resaka halitra lavany. Itoetrany ary mafisina ny ezaka tao mba hiarovana ny vokatra lavanilina raha ny fanazavana. Tsy hamela mahazo zahay manomboko izao ka hatramin'ny vakian'ny tsena ary jusque taperan'ny tsena tsy hipetraka zahay na andro na aly. Isaorana moa zareo mpitondra filaminana ny zandarma ny polisy indrindrandrindra zareo amin'ny fitsarana. Izao vetsika izao dia tafiditra anatin'ny fanatsarana ny kalitaon'ny vokatra lavanilina aty amin'ny distrikan'ny Mandrotsara. Marina fa hoany amin'ny volana jolay no vaky ny tsenany vokatra lavanilina io ho an'ny distrikan'ny Mandrotsara. Tokantrano maro izay ahitana fianakaviana marefo ara-pivelomana eto Ankitsikizivà izay toerana ipetrahan'ireo marary hoditra aty amin'ny distrikan'ny Mandrotsara no nahazo fanampiana tamin'ny malalantanany iray avy aty an-toerana amin'izao fotoana ny amin'ny ara-pahasalamana izao. Tonga moa izaho matsapa-tegna havana be jiaby namana olombelona karaha olombelona jiaby tonga hanome fanampiana mba ho fanadiovana tagnana mba samby anasa tagnana zay sasa tagnana zay tsy vita amin'ny rano foana fô tsy maty le mikraoba ka misy savony zany hoentiky aminareo. Mahatsiaro manana mpia ireo fianakaviana sahirana ireto izay nanome fankasitrahana ireo olona malala tanana ireo. Saotra anareo hoe mbola hagnano zanaka e nagnano taminga e taranaka e sakinareonao koa kitrinao mbero zare tsy nagnanjanona afaka andreri fa tegna ny tonga fiafana ny tonga firaisankina tonga fiarahamona misaotra hay tsara be zay fa mbola havanareo ro manakavanareko misaotra afaka andrenareo e. Tafiditra ao anatin'ny hetsika ady amin'ny fiparitahan'ny tsimoka aretina COVID-19 aty amin'ny distrikan'ny Mandrotsara ity hetsika ity raha ny fanazavana trany.